Tuklastup kuva visore ni notsum sara kamfaita la vtoma TV am tita kariva ni alarbiti manulta ni arabar de anasana no enkiu ni anarakatran faran fapala lambu voitom faita la vtoma TV ni makaskian fapevana pirenena sini tuyan ni etske efanutanterana nazaunako ni artewetan am noizane am tita kariva iti ni famurina panu gazeton tanterana neveu ni vunir politika HVM andamina na nifion ambeu tonto sain izreu atsuatsi akotzai ni seata social nazaunako ni an kiu izandi tau rena ni flu pirenena telumralade eo amin'ny filoha pirenena andriamatoa Errazona Armampianina ny filohan'ny tetezamita teo aloha andriamatoa Rajoelina Andry Fionana izay tafiditra ao anatin'ny fanatanterahana sy ny firosoana ao anatin'ny fampiavana pirenena izy ity raha ny vaovao azo Taurin'ny fionana teo amin'ny filoha pirenena Errazona Armampianina sy ny filohan'ny repoblika Telomirala Marc Ravalomanana Albert Savy ary Didier Ratsiraka dia ny filohan'ny tetezamita no heverina fa eo aminy atoato raha nambaran'ny mpitarika ny antoko HVM dia lamina hijoroan'ny filohan'ny repoblika izany fampiavana pirenena izany saingy tsy tokony entina anararaotany sasany ho fitiadiavan-tseza na koa hanohitohina ny andrim-panjakanan'ny repoblika raha nambaran'ny talekabinetra ny filoha dia ny filohan'ny repoblika mahatompona andraikitry ny firaisam-pirenena azy no manana ny andraikitra lehibe amin'izay fitarihana ny fampiavana pirenena izainy rasio nasional nefa ny zavatra nytenenina teo dia izay hoe ny filohan'ny repoblika amin'ny maray aman-dreny azy fampiavanana ny malagasy rehetra izay tena anjara fa tsy vita amin'izay maharay aman-dreny an'izay izay zava-dehibe fa na ny lalam-pamindrenana dia miteny mihitsy miteny lalam-pamindrenana hoe le président de la république et le garant de l'unité nationale donc mipetraka tsara petraky ny lalam-pamindrenana zany a ny fametrahana ny filohan'ny repoblika mitarika an'izay le unité an'ny vahoaka malagasy zay ao anatin'izay zany a no amin'izao fotoana zao ny tondrany sy ipetrahany hitaritany any resaka fampiavana pirenena ity a dia efa nifankahity izy tamin'ny filoham-pirenena sasatsasany teo aloha andriamatoa Didier Ratsiraka andriamatoa Safy Albera dia le entsika farany teo koa zany a dia nifankahita tamin'ny filoha Marc Ravalomanana izy tsy maintsy mbola itoy ary eo na amin'ny filoha sasany teo aloha izy a amin'izay resaka administration nationale izay izay HVM dia mazava ho azy fa manohana ny asa izay atao amin'ny filoham-pirenena amin'izany fampiavana pirenena izany sa tena asany ary tena asa masina izany omaly dia nanamafa ny filoham-pirenena nandritra ny fitsidihany ny orinasa vakabasinoa mazava sportoir tenia ivato fa ny fikatsahana ny tompontsombahoaka trano no antom-pisian'ireo fionany tamin'ireo filoha teo aloha ireo ary maro reo orinasa izay rasantsika hisokatra manomboka izao a maro ny asa izay rasantsika fa hiforona noho izany iverena ny agoa izany ka dia mamprisika antsika rehetra amin'ny asa izay ataontsika satria miasa ihany na olona miasa ihany na antsika mpampisoana ny firenena atreto anefa dia tsy mbola misy nitaritra mazava momba ny fionana izay nataon'ny filoham-pirenena tamin'ireo filoha teo aloha nanambara kosa ny talekabinetra ny filoha fa heverina hivoaka tsoatsy ny tetiandro momba izay fampiavana pirenena izainy